Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny talata, 12 desambra 2023 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alarobia 13 desambra 2023 amin'ny enina ora maraina. Mila malina hatrany ny eny an-dranomasina na tsy misy azy ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angoty, hanorana tandrifin-drahona mahalana indraindray. Avy atsimo ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, avo ny onja, manodidina ny 1,5 metatra. Tanjon'ny Angoty hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona mahalana amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana na atsinanana manomboka ny atoandro ka ho 18 kilometatra isan'ora ary hiodina avy avaratra atsinanana kosa ny any atsimon'i Toamasina any amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Avon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray faingo roa metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro. Ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora manomboka ny atoandro. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray faingo roa metatra. Hahatratra iray faingo dimy metatra manomboka ny atoandro. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'ny Vohimena, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana, somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tapany atsinanana. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray faingo valo hatramin'ny roa faingo roa metatra. Hisy alon-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'ny Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja manodidina ny iray faingo dimy metatra. Tanjon'Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray ny any amin'ny tapany atsimo. Adin'ny-mpanonja ranomasina. Avon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray faingo roa metatra. Tanjon'ny vilanandro hatrany Analalava. Hanorana tandrifin-drahona, mety harahi-kotroka ny maraina. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora ny maraina. Ho avy andrefana ny tolakandro ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja ho latsaky ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby. Hanorana tandrifin-drahona, mety harahi-kotroka ny alina sy ny maraina. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 18 kilometatra isan'ora. Hiovaova ny maraina ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho tonina adin'ny-mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo telo hatramin'ny aotra faingo valo metatra.